Androanidy membe folo desambra no hanana tanteraka ilay faradoboka ao anatin'ny fampelezakevitra izay nitanterahany ny kandida larana fahadimy amby roapolo andry matomary karavalomanana de tsy amin'ny kianjaben'ny mamasina izy noho ny famotaona tamin'ireo mpanohana azy. Rakotr'olona ity kianjaben'ny mamasina ity no vetipetesina teny an-toerana ny hoe Sahimy Joro ndao anovan'ny tantarany Madagasikara, indrindra ny fanavotana ny firenena. Ny fandray nitadiny dokanga ny rotonta teto ny kandida ankila ny mpanohana azy etsy an-daniny ary nanome tokony ampandany azy avy hatrany ireo mpanohana azy. Vorolanin'ireo mpomba ny kandida larana fahadimy amby roapolo Marika Ravalomanana androany tetsy amin'ny kianjaben'ny mamasina tamin'ny faradoboka goavana amin'ny fampelezan-kevitra hiatrehna ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Sahimy Joro ndao hiaraka navotra ny firenena, io no antso nataon'ny kandida larana fahadimy amby roapolo ho amafisina ny fiaramiasa amin'ireo mpiaramiombonantoka ho izy. Ho avy indray ah zao de resaka amin'izy ireo hoe mba jereo ny zavatra mahazo anay any Madagasikara, mahazo andreo voaka Malagasy ireo, ka raha mbola ataonareo ihany reo condition sy reo fepety tsy hahafahanay mampiasa volo, tsy mety zany. Fa tongavinareo aty de alefa asa aty ny expert anareo hiasa iaraka aminay a, de ho hitanay fa tena any amin'ny bonne gouvernance, ady amin'ny kolikoly, any amin'ny fitantanana mangarahara. Aseho antsika an'izy ireo fa manana an'le capacité d'absorption antsika na hoe fahaizana mandany ny vola zay omeny. Eo koa mantsy ilainy zany mahay mandany ny vola zay omeny ny mpamatsy volo, mba tsy izy ireo ndray tapatapa hoe nareo omena anefa tsy laninareo. Koa dia miandry antsika hoe aminareo a ny olona rehetra, miandry ny olona efa manana traikefa eo amin'ny fitantanana ireo firenenireo ireo mpamatsy volo ireo. Nanentana hatranyireo olom-pirenena nefa ny adidiny sy amin'ny tanindrazana ny kandida Marika Ravalomanana androany. Nanamafy ihany koa izy fa ao anatin'izato andro dia efa izy ny misongadina amin'ny zava-bita. Tena anavitra an'ity firenena ity isika, tena anao arak'izay traitra, tsy hitaraitana mepaka ary tsy kosoasotsika fa ataontsika izy anarenana an'ity. Hitako zao fa tena miraina ao anatin'ny fotoana fohy Malagasy. Ry Malagasy tena tia tanindrazana, maro be ny asa miandry antsika, kanefa tsy afaka hanomboka izany raha tsy tonga ao amin'ny fitondrana isika. Koa hoy aminareo tongava mifity manefa ny edity, koa tokony meko anareo fa ao anatin'ny zato andro fotsiny, ao anatin'ny zato andro fotsiny dia ataontsika misy zavatra misongadina vita eto amin'ity firenena ity. Fandriam-pahalemana, fanamboarana zay lalana simba, fijerevana ny fianaran'ny ankizy, fanampiana ny tantsaha, fampitomboana ny vokatra vokariny izy ireo a, sotran'Andriamanitra fa tsara be ny fiavin'ny orana tamin'ity. Koa satria fa manakaiky ny fetin'ny krismasy amin'ny 15 desambra izao dia nirary sahady fety sambatra ho an'ny malagasy tsy vaky volo ny kandida larana fahadimy amby roapolo Marika Ravalomanana teny Mamasina androany.